manomboka droantsy koa ny fiona ny tompona andraikitra ambony ny tafika malagasy izay andinika anatin'ny andro vitsivitsy ny mikasika ny fanatsarana ny fomba fiasa fanatsarana ny tafika satria fantatra ro tsara fa vaovao ny taona ary izay amin'ny taona tsitika dia hiatrika zavatra maro samihafa anisan'izany ny voalohany indrindra dia fa 60 taona ny niverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara ary ihany koa fa 60 taona ny nitsanganan'ny tafika malagasy. Hitanareo amin'izany fa araky ny tenan'i Ramatoa Prime Ministre lehiben'ny gouvernement izay nanokatra amin'ny fomba ofisialy ity la dingasa ity dia misy tokoa ny fanitsinany rafitra izay tsy maintsy atao. Fanitsinany rafitra satria tamin'ny 60 sy 700 serifo ny tafika malagasy niteraka, izao dia efa 20 serifo. Ny fanitsiana farany dia tamin'ny taona 70 sy 700 serifo. Izao kosa nefa efa mihamaro ny ambana, mihamaro ireo fanampy, maro ihany koa ireo andraikitra samihafa izay petraka eo an-tsoriky ny foloalindahy, tsoriky ny mpitandro ny filaminana. Ary ny tafika malagasy tsy afaka hoe miolo-poana fa tsy maintsy manaraka, raha tianareo tenena, manaraka ny toetr'andro, manaraka ny zava-misy, mamerina amin'ny laoniny ny asin'ny firenena malagasy, mamerina amin'ny laoniny koa ny asin'ny tafika malagasy. Noho izany antony izany dia misy fanapaha-kevitra ngeza be raisika ary fanapaha-kevitra manatantara dia tsinona izany fa ny fanitsiana ny rafitry ny tafika na hoe restructuration de l'armée. Amin'izany fanitsiana izany dia isy izany ny atao hoe état major des armées, misolo l'état major général de l'armée malagasy ankehitriny, fisy ny état major de l'armée de terre izay mitondra ny lafiny rehetra, ny pisipisiny rehetra mikasika ny tafika tanety, isy ny état major de l'armée de l'air satria amin'izao fotoana izao tokoa antsika dia novatsiny filoham-pirenena fitaovana fiaramanidy na kitby sy ny sisa amerenana miasina zany atao hoe tafika lavakabaka zany dia isy indrindrandrindra ny famerenana amin'ny laoniny ndray ny tafika an-dranomasina araky ny tenin'ny Andriamatoa Prime Ministre tao izay hiaro ny sisitantsika, hiaro ny faha-dranomasina malagasy ary amin'izany dia misy investissement ngeza be izay tsy maintsy ataontsika satria tsy maintsy hanana samy vaovao tsika alohan'ny 60 jona 20 arivo izao, samy vaovao mirefy 50 metatra izay mamerina ny asin'ny tafika an-dranomasina, ahafahantsika mijery ny sisitantsika, ahafahantsika miaro ny sisitantsika, ahafahantsika miaro ny hoe zone économique exclusive. Izany rehetra izany nefa tsy moramora fa mila fandiniana lalina amin'ny fanovana, izany hoe misy postura vaovao izany mipetraka. Izany postura izany dia mipetraka amin'ny stratégie izay milamina tsara, misy rindran-damina mipetraka, misy fahaiza-manao izay tsy maintsy hozerevantsika ihany koa satria miangy amin'ny zava-misy amin'izao izany tsika dia miditra amina tafika izay azo atao hoe professionnel manara-penitra izay mifandraiky koa amin'ny zava-misy iraisam-pirenena ary indrindra tafika afaka miaro ny vahoaka malagasy, miaro ny fananany ary manandratravaka an'izany atao hoe hasin'ny Madagasikara zany. Izay no kely azoko ambarana. Fametrahana unité état major vaovao, fametrahana unité vaovao izay professionnel koa, fametrahana fomba fanazaran-tena sy fanazarana miaramila manara-penitra ary indrindrandrindra fametrahana ny centre d'expertise ho an'ny ireo izay manana ny leadership izany ahafahan'izy ireo mitondra anatin'ny fenitra izay tadiavina ny politika ny fiarovam-pirenena eto amin'ny tany sy ny fanjakana.